Tendrin-janahary. Tantara nosoratan'i. Felaniasina. Hono hoa e! Ahoana izay? Ndry izany tena tia anà. Fa maninona akia ndry miteny an'izany e? Tsy mahatoky anà mihitsy ve ndry? Tsy hoe tsy matoky kia fa mila toky betsabetsaka za a! Izany hoe tiako hamafisina ilay fitiavana e! Rindra a! Tena tiako lesy ialahy a! Ary aza manahy ndry fa anao irery aho mandrakizay. Fa izao aloha ry malalako dia apetrako fa. Fa misy inona indray izao? Aleo aloha isika mbola tsy miroso amin'ny fanambadiana fa mila miavotra tsara. Eny akia malalako a! Za koa anie akia tsy mbola maika amin'izany e! Aleo aloha hizaha toetra tsara tsika. Hay akia tsika mitovy amiko. Ka zany anie akia no mampifankatia e! Tsy maintsy misy itovizana sady tsy misy atahorana akia ny fitiavantsika. Mino aho fa tsy hanala baraka ny ray aman-dreny isika. Raha za manokana aloha tsy hanala baraka e! Ko raha tsy adala akia ko andeha hilaza amin'ny ray aman-dreny ny fiarahantsika nefa avy eo elah hisarahako. Misaotra akia malala a! Izany akia eo ihany fa ohatran'ny tsy ça va zany zany. Fa naninona tampoka teo koa ndry e? Tena tsy haiko lesy. Mba manahoana iny vinanto vavinareo iny ry nenitoa a? Tena mahafinaritra ahy retsy izy iny ko. Sady mahalala fomba kely izy e! Hita hoe retsy. Iny kosa ry nenitoa mba ohatry ny nahay nifandray tamiko noho le sipan'i Nandrianina taloha ireny e! Reny kosa akia ohatry ny miavonavona be zaniko. Efa mba nataoko ihany ny nifandray taminy fa ee. Reny no nataon'ilay vinany dia ohatry ny hoe ny rafozana no diso e! Fa inona indray oa? Rindra retsy tena olon-kendry a! Allô, Nantali ve azafady? Ay mamany, manahoana ianao? Tsy ao angaha Nantali? Mba ilazao izy hoe ilain'i Erika maika hono hoe, dia raha mba mety dia mba asainy kely mankaty an-trano izy. Zay fa misaotra betsaka. Hum, ok. Inona indray izao no nanafarana an'i Nantali ho akaty an-trano? Tsy tiako mihitsy nareo ka. Hifosa sy hanaratsy olona indray izao no atao ato an-trano ato. Efa haiko sahady. Aza idirana lalina ao amin'ny fiainanay. Tapeno ny sofina rehefa tsy haino. Tsy afaka ho tapenako mihitsy ny sofiko ry Erika a! Maninona izao raha ny fianarana no atao tsara fa tsy mifanenjika amin'ny olona isan'andro lava izao? Aza be morale eo koa rangaha a! Izay tiako io dia aza elingelenina ny revinay. Eny e! Miteny ihany aho sao dia hanenenanareo izao ka. Aiza ndry ry Erika a! Ody e! Ato ihany ve ndry e? Tonga dia midira akia a! Aza mitabataba be koa fa mahamay be ny tanàna a! Fa mahamay ahoana koa e? Misy inona izao? Henon'ny zokinay za le niantso teo dia menomenona be izy tsy. Ilay zokinareo koa anie akia ka dia be fananarana be masosotra e! Manoatra noho ireny efa mahazoazo taona ireny. Humm mipetraha aloha ndry e, ty ny seza. Ie, dia ahoana amin'izay? Za anie akia maika e! Zao e, afaka ve ndry rahariva fa misy revy any a? Tsika afaka foana ka! Fa zao anie ny blem e! Inona indray izao ny problème? Le kiala rindrana akia miôdiôdy eraky ny tanàna e! Tonga ao indray mantsy ko! Dia inona ny blem amin'izany e? Ndry marina, efa fantatry ndry anie akia fa tiako Franco e! Dia maninona e? Inona no idiran'ny rindra amin'izany nefany? Hum, ndry koa. Fa i Rindra anie ohatran'ny tian'i Franco e! Dia izay no tsy mampilamina anah io. Ndry koa ki, hay ve ze zany e! Dia ho anao ary indry ilay teniko andre tamin'iny a! Tena tiako anie ho'a ndry e! Vonona ny hampiadana an-dry mihitsy aho. Ny fitiavana tsy kilalao ry se a! Fomba fiteny fotsiny izany hoe hampiadanina izany fa rehefa tonga ao hafa ny rivotra iainana. Tsy misy an'izany eo e! Ndry ery ve alanin'ny harenako? Ha! Fa harena ve no vadiana ka? Sady izaho koa anie ry Franco e! Ie, ahoana kay? Erika efa tia anao hatry ny ela ka tsy tiako ny hiady amin'izany. Mtsa! Ataoko inona koa iny kala makorelina iny? Andray kosa e! Fa raha ny tena marina dia izaho e! Tsy mbola manana eritreritra amin'izany resaka fitiavana izany aho. Ary aleo amin'izay aho hody fa tsy. Eny indray razanako, aleo fa miandry an-dry foana. Fa tsy Rindra ve iny tazako mandeha irery iny? Ndraso hoe antsoiko? Rindra! Rindra a! Oay! Mama! Manahoana mama? Salama tsara retsy fa misaotra! Ary avy aiza ndry izany? Avy niasa ary mama dia izao vao hody a! Manahoana i Andrianinao? Ao izy retsy a! Tsy dia salama kely izy eo. Fa mbola tsy sitrana ihany ve izy hatramin'izao? Hay efa nolazainy anao fa tsy salama izy? Efa nolazainy anah. Za koa anie ry mama tsy manam-potoana andehanako hitsidika azy any mihitsy e. Nihaona izay tamin'iny dia efa hitako fa tsy ça va izy. Ataovy tsara aloha ny asa anaka. Tsy mora ny mitady asa fa hajao aloha izay eo an-tanana. Raha ny momba an'i Andrianina indray, aza manahy fa karakarainay tsara izy e. Misaotra ry mama. Andao aloha mama hividanako lasopy kely etsy ka. Ndry koa kay dia misahirana ery. Ndao ary e! Tena malahelo an'i Andrianina aho izany. Izay roa koa moa samy tsy mahita hirika hihaonana. Samy revo amin'ny asa. Any izy any izay. Mino aho fa mitovy ny mahazo anay roa. Eh! Ô Rindra! Hay ve ndry e! Ie za mihitsy. Ahoana indray moa nareo mifampitaritarika tany amin'ny resto izany? Dia mampitandrina an-dry aho Rindra a! Aza adalain-dry mihitsy ny olon-tiako a! Iza iza koa izany? Olon-tian-dry iza koa ny adalaiko? Aza mody mitapy eo ndry e! Franco fa iza indray? Miaraka anie izay e! Tsy manadalana azy izany akia za a! Za koa anie akia manana ny anahy e! Tsy indrery akory ny lehilahy. Ndry izao ve dia izy mpitia? Nofy anie izany. Ny bandy amin'izao ry kala tsy mila raha tsy sipa mahazaka donona sipa mirevy toa azy izao no tiany fa tsy ohatran-dry izao. Antray. Za ry Franco aza raharahana toy izao foana. Tsy tiako mihitsy ilay vazavazain'ny ankizinareo. Ankizy koa iza e! Zay indray ndry a! Fa i Erika fa iza indray e! Mafy mihitsy ny nanaovany anazy izay. Izany ve? Mba lalina indray izany ka! Fa zao aloha e! Misy resaka kely mba tiako atao amin-dry. Fa inona izany resaka izany e? Zao rindra a! Rehefa tena nandinika tsara dia hanaja ny safidin-dry za. Aleo ary tsika mijanona mpinamana tsotra e! Izany ve? Misaotra Franco a! Dia mba hanaro tsara amin'izay Erika fa tsy. Eny akia. Erika! Ô ry Erika a! Erika oa! Inona e? Nareo zany dia tena efa mamono sofina mihitsy a! Intelo aho miantso anareo, zay ve rangahy nareo vao mamaly? Fa misy inona e? Fa inona indray moa izany nataonao tamin'i Rindra izany e? Henoko daholo anie izany vava be izany e! Iza koa izao no tantaran'izany ka? Ary sao dia miaraka koa ary ialahy sy ny sipa iny? Tsy miaraka izany izay e! Fa dia efa miteny aho izay ry Erika a! Fa za maninona anareo foana e? Nisy mpivarotra izay nahita nanaovanao an'i Rindra fa tena be vava hono ianao. Reny nalehany rehefa tsy mahay miaina e! Sipan'olona ko angalarina. Tsy hainao na mpinamana tsotra fotsiny ry zareo dia eo ianao no mitsaratsara fotsiny eo. Aoka izay rangaha! Mankaleo be ny fiarovana an'iny kiala mpamosavy iny. Mahafinaritra ve ny toerana nitondrako ny malalako? Tena mahafinaritra be! Izay tazanina no maitso mavana maha te hionona aok'izany. Izany ve? Dia hipetraka aty izany ialahy? Ndry koa! Raha toa ka miara-mipetraka isika dia mety ka! Aza manao fa any taona any volana dia dia hiaraka hiaina ihany isika. Eny akia malalako a! Fa zao ry Rindra a! Handefa vola ho an-dry za amin'iny herinandro iny. Merci kia malalako a! Tsy misy tokony hisaoran-dry kia izany a! Fa maninona ho'a tsika mbola tsy miroso amin'ny raharaha mihitsy e? Rindra, fa maninona kay ialahy no miteny an'izany e? Fa inona no mahamaika e? Aleo aloha isika hiezaka kely fa samy mbola miarina isika e! Ka ela loatra anie akia e! Efa roa taona izay no niarahantsika. Izay tia anie kia hono mahandry e! Eny ary e! Andrasako foana zany ko! Fa misy inona ary no maika hiroso amin'ny raharaha Rindra? Efa fantatr'i Rindra anefa fa tsy misy mamaky an'izany. Tena mahalasa saina anah le teny iny ka. Mampivadika ny lohako mihitsy nama izy izany. Mety gaga angamba ianao any izay ry malalako. Leo ny fanendrikendrehan'ny hafa aho. Maro loatra izay vavam-bahoaka niainako izay. Ry Erika moa dia efa atao tsindry sakafo ny vavany. Any mantsy ianao izay ry tiako. Malahelo mafy anao aho izany. Na dia vao teo ary isika no nihaona. Eh! Any izy izay, inona loatra ary? Andrianina a! Fa misy inona e? Tsy normal mihitsy anie ianao izany ry zanako e! Inona ny olana e? Lazao amin'i mama ny mahalasa saina anao anaka a! Tsy fantatro ary mama fa nanontany anah Rindra hoe. Hoe ahoana anaka? Ianao koa toa hanapaka ny lalan-drako marina a! Mitonia aloha mama e! Zao ary, nanontany Rindra hoe manina hono mbola tsy miroso amin'ny raharaha ihany. Fa nga moa tsy efa nifanarahana hoe tsy mbola misy mamaika ny amin'izany e? Dia nga koa tsy hoe amin'ny herintaona vao hiresaka momba an'izany e? Za koa ary ry mama fa tena gaga a! Tena marary ny lohako. Aleo aloha za hatory kely mihitsy ka! Tena henjana indray izany. Ndana aloha maka aina kely ny zanako e! Ody ô! Iza ary izany? Ody ô! Tamy ô! Oay! Manao ahoana Tojo? Salama tsara fa misaotra. Mandrosoa ary aloha e! Eo, mipetrapetraha. Misaotra betsaka akia. Ie, ka inona hono ny vaovao e? Manam-baovao tokoa ary sia. Fa ohatran'ny sadaikatra ihany aho ny hilaza an'ilay izy ko. Fa misy inona ry Tojo a? Tsy salama angaha ny renin'i Se sa i Erika manana olana? Neny salama tsara fa ny amin'ny momba an'i Erika akia no tena tongavako aty a. Fa misy inona anefa e? Lazao fa aza dia miolakolaka eo se ka. Rindra, zany hono fa bevoka ianao? Otri, bevoka ahoana koa e? Zany e, bevoka amin'i Franco hono ianao. Tezitra be mihitsy Erika ao. Angaha ndry tsy mahafantatra hoe tena miaraka ange Franco sy Erika e? Tena zandriko Erika ry Rindra fa tsy dia tiako ny toetrany. Azoko tsara izany. Ary sahako no milaza aminao fa ho fatiny ianao raha izao no mitohy. Tsy bevoka izany aho a! Ary tsy mifankatia izany izahay fa mpinamana fotsiny. Mazava aloha ny amin'iny e! Fa na izany aza, tandrema ihany e! Eny e! Izy sy Nathalie mantsy no tena atidoha mikotrika ny haminganana an-dry. Efa fantatra hatry ny ela izany e! Misaotra betsaka Tojo sy ny sorona a! Manana namana tokoa manana an'se. Tsy misy fisaorana akia, fa aleo aloha za handeha fa ny androko ity efa madiva ho hariva e! Ndao ary e! Dia mbola mamerina ny fisaorana ry se ry Tojo a! Tena mahalasa saina marina izany fanapahan-kevitry Rindra izany a! Aleo mihitsy aloha antsoiko fa mampieritreritra ny zanako eo fotsiny. Iza ary izany manelingelina sahady izany? Aleo aloha ao fa mbola be ny asa miandry ahy. Kanefa sao iry izao izany kolozy eo ny hahazo anà. Fa maninona koa ary Rindra no tsy mandray? Sa mbola matory e? Nefa angaha tsy miasa? Nefa andro efa amin'ny sivy maraina izao. I mama ange ity miantso ity. Aleo aloha raisina fa sao tezitra eo izy. Allô? Manahoana mama? Salama tsara retsy fa misaotra. Fa taiza indrindra izao vao mandray phone e? Azafady mama fa mbola tany an-tokotany aho dia tavela tato an-trano ny telephone-ko a! Hay ve! Salama tsara ve ndry e? Salama tsara ka! Fa inona no vaovao anao? Misy resaka ataoko amin-dry kia, ka tsy haiko ndry raha mba afaka mankaty an-trano. Tsy ato mantsy Andrianina ka mba tiako raha mba miresaka milamina tsika. Fa resaka inona izany ry mama? Dia maninona raha ao i Andrianina ka? Izay fotsiny kia! Tandremo ny miteny aminy fa aleo tsika mianaka ihany retsy a! Eny ndray ary e! Ao fa hiomana aho dia ho avy. Oay izany ry kala makorel a! Ty tena sipa tsy andalovana mihitsy. Iza indray izao ilay bandy niaraka tamin'ity iny? Vendrana mihitsy ilay bandy tia an'ity iny a! Mba moramora akia ndry ry Erika a! Tsy makorelina avy any an-tranonareo aho akory. Hita fa makorelina e! Ary avereno aty amiko daholo izany vola nalain-dry tany amin'i Franco izany a! Aza mba tantahana kely ny ankiziko. Fa ndry ve adala e! Sao heverin-dry fa tsy mikarama ary aho ka handeha hanataka ny ankizin-dry? Marina e! Tsy vitan'ny efa mangala-badin'olona itony fa mbola be taim-bava ihany. Fa inona loatra akia ry Erika ny ratsy nataoko an-dry a? Sa ndry ve akia no namelaka anà? Izao rehefa tsy misaina e! Tsy menatra, manadala vadin'olona natao. Iny bandy iny izao azon'ity tamin'ny ody fitia. Sira aloha za fa tiany lavitra ny ankiziny no teny e. Fa izany hoe tratran'ny ody fitia dia tsy afaka mivika, mpamosavy. Tsy nampoiziko. F'aiza ary ity rindra mbola tsy tonga foana hatramin'izao? Ho tonga ihany Andrianina dia tsy ho vita ny resaka. Mahagaga dia vonoiny ny findainy. Fa inona ity mampitendrery amin'i mama? Sady tsy hainao akory ny fahatongavako? Oay! Hay ve tonga sahady ianao e? Ianao koa anaka dia manaitra ka! Fa inona hoa no mampitendrery anao? Tsy izany anaka fa mieritreritra an'ireo commande ny entan'olona izaho io a! Mila manenjika be isika fa betsaka ireto izy ko! Dia inona ny antony iantsoan'i maman zareo sa hamerina commande ianao dia tsy tratra antso zareo? Aa aa ka! Tsy izany fa ny fotoana ilan'ny zareo azy no tiako ho fantatra. Hay ve e! Ary efa misy sakafo masaka ve aloha ao fa tena noana aho izany. Jereo an-dakozia ao re fa efa misy ao a! Menatra, tsy te hivoaka ny trano intsony. Menatra amin'ireny olona nahita anay sy Erika ireny aho. Fa dia nahoana loatra re? Ray ô, esory amiko izao fijaliana izao. Dia aza hitako indray moa dia Hanao toetra ratsy amin'i Andrianina any izy. Mino aho fa efa voatombatombany tsara ny tsanganan'ilay olon-tiako. Tompo a! Arovy ny fitiavanay. Tena marary mafy anah mihitsy ilay nanaovany anah teo. Tsy vitan'ny hoe nifelahany fotsiny aho fa mbola natositosiny tsisy ohatr'izany. Niaiky ny ditran'izy sy Natalia ary sipa mpanimba fiainan'ny hafa mihitsy ry zareo. Tsy mba fantany ve fa misy farany ny ratsy atao? Hono hoa ry Andrianina. Hoe ahoana izay ry mama? Ianao sy Rindra angaha mbola tsy nihaona mihitsy na koa hoe nifampiresaka tamin'ny telefaonina nandritra izay herinandro izay e? Aa, ohatran'ny tsy mbola ry mama. Izany ve? Fa misy inona? Saika tsy hilaza aminao aho anaka fa ohatry ny mahagaga ihany ilay nafarako izy nefa tsy tonga. Fa nafaranao atao inona koa izy e? Ary maninona raha antsoina ka? Ka izy ary ne ohatry ny maty ny findainy e! Fa inona nefa ny ilan'i mama azy? Ka izy ity maika hiroso amin'ny raharaha tiako. Dia tiako ho fantatra tsara ny tena antony, fa za ne ry Andrianina tena lasa saina nandritra izay herinandro izay e! Sao dia nananao foana tany ary izy dia ianao no tadiaviny hofatorana fotsiny? Aza alefa lavitra ny saina ry mama a! Izy ve dia hahavita an'izany e? Iza no mahalala an'izay ataony amiko? Ny ratsy tsy misy tandroka. Tena ohatry ny mahatezitra azy ao ataony izao ka. Ok re ry mama a! Ao fa rehefa misy crédit za dia miresaka azy momba an'izany fotoana nataonareo izany. Manao ahoana Rindra? Salama tsara lesy a! Otri! Ary fa maninona ity tarehinao? Angaha izao sahady dia efa mianatra mikasi-tanana ny ankizinao? Tsy ny ankiziko mihitsy no nanao ahy toy izao ry Tojo a! Fa iza ary e? Tena mangana ange e! Zandrinao. Fa zandriko ahoana? Hita fa ny zandrinao e! Taiza dia oviana izy no nanao anao an'izao? Fa angaha mbola tsy milamina ihany ny disadisanareo roa e? Erika ve hijanona amin'ny fialonany raha tsy maty mihitsy za e? Tena mahamenatra mihitsy ny zavatra ataon'iny zandriko iny marina. Tssy. Lazainy fa mpangala-bady ne za e! Sady amin'izay teny imason'olona izy nitabataba anà. Zao aho ty tsy mivoaka mivoaka ny trano fa lanin'ny masom-bahoaka. Androany zao sendra tsy tonga ny mpanampiko dia tsy maintsy mivoaka ny trano ihany aho. Menatr'olona ry Tojo a! Mafy loatra ny ataon'ny zandrinao anah. Mifona Rindra, tena menatra be za. Menatra satria tsy voafehako mihitsy le zandriko. Mbola noho ny finamanantsika aloha ry Tojo no tsy nampiakarako an'ity raharaha ity tany amin'ny manam-pahefana a. Fa zao e, za zokiko mihitsy no miteny amin-dry fa alefaso ny taratasy. Na i dadanay sy neninay ary ange ao an-trano ao ataony mahita faisana mihitsy e. Tojo a, mampalahelo ahy ny ray aman-dreninareo raha ataoko an'izany izy. Soso-kevitra ny ahy fa anjaranao ny mieritreritra e! Rehefa haningotra ny ainao ve. Aa! Aoka aloha amin'izao ry Tojo a! Eny e! Diniho ihany aloha. Araka ny efa lazaiko an-dry tao anaty finday ry Rindra a! Misy resaka tiako atao aminao. Inona akia izany resaka izany a? Izao e! Fa maninona ianao no tsy tonga tamin'izany fotoananao sy Mamy izany? Tena tezitra izy izay a! Mba ialao tsiny ihany re e! Fa ianao ve adala e? Fa angaha ianao tsy manana laharan'ny finday no izany handeha hiala tsiny aminy? Sady amin'izay hono kay ianao mamono finday rehefa mba nantsoiny. Mifona nare a! Nianjera ilay finday tamin'izay dia tsy velona intsony. Omaly indray aho vao mba nampiasa finday ange e! Dia maninona anefa raha mankany an-trano taorianan'izay e? Ka. Ka inona? Amin'ny indray, misy zavatra afeninao amiko mihitsy an! Tonga dia tsory ny marina ry Rindra a! Tsy misy zavatra afeniko anao izany ka! Fa inona hono no tena ilain'i mamanay e? Asa! Anontanio izy. Veloma ianao! I Andrianina, fa ho aiza ianao e? I Andrianina! I Andrianina! Oay! Fa tsy ilay bandy. Izy hitako niaraka tamin'i Rindra ve ry? Ie, tena izy mihitsy a! Ndrasa aloha handoto rano amin'izay fa efa ela nilalaovana. Fa inona koa ary ny jerijerevan'itsy tovovavy itsy anah? Ohatran'ny te hilaza zavatra be amiko izany. Oay, iny fa manantona ahy. Manahoana ô? Salama tsara, iza moa? I Erika ny anarako ary maniry ny hiresaka aminao raha mba mety. Sady miankina amin'ny ainao ilay resaka an! Faly mahafantatra an-dry za. Za kosa no i Andrianina. Fa resaka inona izany miankina amin'ny aiko izany? Tena tsy azoko. Mitonia tsara ary aloha ianao e! Dia izao, ianao moa bandy miaraka amin'i Rindra? Ie, fa ahoana? Tsy azoko mihitsy. Nareo ve tsy efa ohatrin'ireny mpivady ireny efa. Aa, mbola tsy nanao an'izany izay. Fa misy inona? Inona no dikan'izany fanontaniana izany e? Izany ve? Dia te hamitaka anao mihitsy izy izany ko! Izao e, bevoky Rindra, ary ny vadiko no miaraka aminy. A! Bevoky Rindra? Dia ny vadinao izany no nahabevoka azy? Tsia, tsy marina izany. Andray ry Rindra, dia sahanao ve? Ka na mino ianao na tsia dia izay e! Aleo izaho tompom-bady mihitsy no hiteny izany aminao. Marina fa mbola tsy vita raharaha izay saingy efa fantatr'i Rindra fa efa akaiky ny datin'ny mariazinay e! Tena lalina izany an! Iza izany ny anaran'ilay vadinao ka? Franco ny anarany e! Hay! Aleo aloha izany dia hody fa avelako ianao e! Tena tsy tiako mihitsy ry Nathalie ny toetranareo sy Erika a! Faly ny hanimba fiainan'olona fotsiny. Tsy misy idirako ny amin'izany a! Ny zandrinao io, za manaraka fotsiny satria izahay mpinamana. Tsy misy idiranao ahoana koa e! Dia ny zao a, dia mampitandrina anareo aho fa raha maninona iny tovovavy iny dia za mihitsy no handetika anareo sy Erika. Ka tsy kobonao koa anie ilay revy miainga sy ilay anton'izany e! Fa inona anefa e? Sa fitia te hisompatra fotsiny? Tsy hoe fitia te hisompatra e! Fa mba mamaly faty e! Fa mamaly faty? Mamaly faty ahoana? Rindra, ary toa miasa saina be ndry izany? Oay, hay ve ianao e! Manahoana ianao? Manahoana? Salama tsara za fa ndry aloha manahoana e? Ohatran'ny hitako tsy milamin-tsaina izany mihitsy mantsy ndry ko! Fa misy inona e? Salama tsara ihany koa za ka! Hay ve e! Dia ahoana ary e? Inona hono no vaovao? Ohatran'ny elaela mantsy isika tsy nifankahita ka! Tsy dia misy vaovao e! Aiza koa dia hoe tsy misy e! Ary manao aina momba anareo sy Erika ary Nathalie ity e? Zay indray aloha ry Franco dia tsy havana na oviana na oviana mihitsy a! Zay nareo zay a! Fa ahoana ka? Angaha mbola tsy nolazainy anao ka? Aa! Fa inona? Niady indray nga nareo? Ao ary fa tantaraiko anao e! Dia izay izay ry Franco a! Mafy loatra ny zavatra ataon'ny sipanao anah. Efa miezaka ny mandefitra aminy eo foana aho fa saingy tsy manaiky ngamba izy raha tsy maty aho. Tena henjana indray izany an! Fa tena mila mailo aloha ndry manoloana an'izany e! Fa zao ry Franco a! Hum? Tsy hoe miditra lalina amin'ny fiainanao aho fa mba hanontany kely fotsiny. Hoe ahoana izany fanontaniana izany ary e? Inona izany no tena itiavanao an'iny sipa iny nefa ireny ny toetrany? Sipa mitonatonana e! Rehefa môlamôla dia zao. Sao mantsy izy mihevitra hoe haka vady azy aho fa ny antsika re fotsiny! Tsy dia misy itiavako an'iny koa anie e! Za aza akia anie voafitaka e! Tahaka izay ihany aho tsy nisaraka tamin-dry. Shh! Aza manenina amin'izany e! Tsy anjara matoa tsika nisaraka. Eny e! Zay tokoa moa zany ka. Ary avy aiza izy izany? Ary mitafa mihitsy anie izy izany e! Toa tsy mampiontsona azy akory ilay vitantsika tamin'izay an! Eny hoa akia, ohatry ny sipa mafy toto anie izy ity e! Andana indray ki alao baraka indray a! Andraso eo amin'ireo be olona be ireo dia atao amin'ny fanaovana azy. Sur ary e! Aleo indray hanaovako azy fa andraso eo aloha za a! Bonne chance ndry e! Tena reraka marina. Tena tsy hitako intsony ny lalan-kalehako. Andriamanitra ô, ampio aho fa maro loatra ny fahavaloko. Aleo hividy aty an-tsena dia amin'izay tsy hitan'ny zareo. Kay! Mba nijereva ry kala kely ity lalana sady. Azafady re tompoko ô! Rindra, fa misy inona? Mama, ah, tsy misy niniana ka. Fa misy inona ary mampihazakazaka anao e? Amin'izay ity ianao mitakerikerika be sahalan'ireny mpanao ratsy ireny. Ary olona maninona ireny mirodorodo be ireny? Sa mpanao fihetsiketsehana? Andraso hoe mba tazaniko kely e! Aza mankany aloha mama e! Ndao isika hody raha efa azo daholo ny entana novidiana taty an-tsena. Efa voavidy daholo ireto ka! Fa izany aloha anaka fa marary ihany ny tongotro voahitsakao teo a! Mamerina ny fialan-tsiny re ry mama a! Ary andao amin'izay hody ka! Ary angaha ndry hanatitra any an-trano ka! Andao fa ateriko ianao e! Nga ao i Andrianina? Izy nga reto izay tato ho ato mba hitahita firy a! Raha hanatitra ihany ry dia andao sady miresaka isika mianaka. Ndao ary e! Mandrosoa ary retsy a! Dia mipetrapetraha. Misaotra betsaka ry mama a! Izao retsy a! Ndry moa izany dia tsy hita mihitsy tamin'ilay nafarako iny a! Za anie ry mama ka nisy nanendaka tamin'iny e! An! Dia naratra aho dia nody. Dia azony ve ny zavatra teny aminao? Tsy nisy fa nitsoaka niditra tany amin'ireny quatre mille ireny aho dia tsy hitan'ny zareo. Ilay findaiko aza nianjera dia simba. Tena miala tsiny be da be re ry mama a! Lalina indray retsy izany. Fa inona hoa ny resaka tian'i mama atao amiko e? Izao re anaka a! Nitaraina tamiko i Andrianina fa ohatry ny hoe efa maka iroa sahady hono ianao ko! Hay ve izany e! Ary noraisin'ny tena sérieux izany ilay nolazaiko tamin'iny? Za anie ry mama manahanihany azy fotsiny e! Sa anie dia gaga e! Hoe ndry ve no nahavita an'izany? Za anie dia gaga e! Hoe ndry ve dia nahavita hilaza sy maika loatra ohatr'izany? Eh! Raha mba fantatrao mantsy fa dia tena notoneniko tokoa ireny an! Leo ny vavan'ny olona aho ka dia mahavita an'ireny. Tsy fidiny e! Tsy te hiady aminao aho ry olon-tiako dia tsy maintsy mandainga. Tena mba tsara vintana mihitsy ilay kiala rindra iny a! Eny hoa akia, efa olona be dia be ireny ve akia dia tsy nahahenjika azy? Manao fanafody kosa angamba iny ka! Mety samy marina angamba an! Mahay manjavona tsotr'izao izy. Oay, fa tsy ity tamin'ity ve akia ilay bandy natoron-dry anao hoe sipa-ndrindra? Ie, izy mihitsy ity a! Ary inona koa no ataony aty? Manao ahoana nareo roa vavy? Salama tsara ry se a! Ny vaovao any aminareo akia? Manaona ihany ny momba ilay resaka tamin'iny ry Erika? Tena henjana be ry se a! Ny vola tokony hikarakarana zavatra hafa anie ka lasa nomen'i Franco hikarakarana an'ilay zaza e! Zany ve? Fa tena mino ve ianao fa tena zanany ilay izy ka? Tena mino aho e! Nefa indraindray aho tsy mino satria. Satria nahoana ka? Betsaka loatra ny lehilahy miaraka amin'iny e! Ka ny olon-tiako no tratra farany ka lasa manome vola tsy fidiny. Tena tsy nampoiziko mihitsy ry reto hoe iny tovovavy iny nahavita an'izany e! Ianao koa ngamba tsy doka amin'ny hatsaran-tarehiny sy ny toetra ivelany fotsiny ko! Ino aky? Sady tsy mamakafaka tsara? Marina tokoa izany teninareo roa izany e! Sodoka loatra tokoa angamba. Odry? Fa inona ity mampitomany an-dry? Tsy te hahatsony angamba akia Andriana. Fa ahoana no ilazan-dry an'izany ka? Ka nandritra izay iray volana izay anie akia ka sady tsy niantso no tsy nandefa message ahy izy ary tsy mamaly ny message-ko raha sendra mba mandefa aho. Dia tena mampalahelo an'ahy dia ny andro androany. Maninona ny andro androany ka? Mitonia tsara aloha ndry e! Tsingerin-taona nahaterahako nge akia androany e! Hay tokoa moa! Arahabaina akia! Mangina akia! Tsy hoe tsy tia an-dry intsony izy fa mety sahirana kely fotsiny. Andray! Fa mandany adiny firy moa akia izany no manoratra hoe joyeux anniversaire? Aoka akia izay a! Marary eo anie ndry e! Ok zay fa raha sanatria maninomaninona eo ndry dia mampalahelo ny ray aman-drenin-dry. Mijaly aho Rondro a! Tsy misy tia ahy intsony eto ambonin'ny tany. Fingan'ny olona ny fiainako. Mivavaha amin'Andriamanitra fa izy irery ihany no vahaolana tsara indrindra. Dia mivavaka ho an-dry koa akia za a! Misaotra akia Rondro a! Ary mitsangana teo dia ndeha sasao ny tarehy fa handehandeha isika roa. Fa maninona akia no eto amin'ity toerana ity no itondran-dry anà? Fa tsy tian-dry nga? Ndry fa maninona ndry? Eto foana anie akia ny fandehananay roa e! Oh, azafady akia, tsy nampoiziko. Tsy maninona akia, fa ndao amin'izay tsika hitady fialam-boly atao ka. Oay, fa tsy i Andrianina ve ry miaraka amin'i Erika sy Nathalie ry? Andry, naleo niaraka tamin'ireny, mampalahelo Rindra. Rindra, fa. Hitan-dry ve ny hitako? Aoka akia izay ah, hitako tokoa ireo. Mino amin'izay zandry fa tsy tia ahy intsony izy. Ndao akia hody ah, na hitady toerana hafa, tena henjana akia ity ataony ka. Raha mety akia dia mba atero any an-trano aho. Tsy zakako intsony izao. Ndao ary e! Nahafinaritra akia ny fitsangatsanganantsika iny ka. Tapaka sotrofinana ny kiala rindra iny. Hita akiko, tsy araka amin'ny rindra intsony anie hono izy e. Zany a! Tsara kosa izany ko mbola aiza akia ny azo an'iny? Sipa ohatran'ireny ve akia dia mitady hamono izy? Eny hoa akia, mino aho fa tsy hiverina aminy intsony raha i Andrianina. Za koa aloha mino e! Fa ny olana dia izao. Inona indray ka? Ilay hoe bevoka iziko Dia dia ahoana raha tsy hita mibotsina akory ny kibony? Calme ndry fa hitantsika eo foana izay hevitra amin'izany e! Ok ary e! Rondro! Rondro! Oay nenitoa, manahoana azafady fa tena variana aho. Fa nga efa manao sipa koa retsy ndry no variana? Nenitoa koa, i Andrianina ary ve efa manana dia izaho indray no tsy hanana? Ndry koa retsy. Ndana mankany an-trano fa ho avy any aho e. Ao koa ny anadahinareo. Aia hoy Andrianina, aleo fa ho avy aho e, andrasako ao nenitoa. Hody ry Andrianina a! Ah! Nenjana marina. Fahasalamana? Inona hono ny vaovao? Salama tsara. Iza no henjana, za sa elah? Ahoana indray ireny tamin'ny sabotsy ireny e? Nga hitan-dry ireny? Tsy izaho irery nahita an'ireny ry Andrianina, za sy Rindra. Tsara kosa izany e! Dia ahoana? Andray lesy! Dia sahin'lah ve? Dia naleon'lah ve niaraka tamin'ireny vehivavy janga ireny? Fa nga azony tamin'ny fanafodiny koa ndry e! Bevoka tamin'ny bandy hafa tany ne izy e! Tsy marina izany e! Tsy marina izany e! Eo elah dia ampiasonin-dry makorel ireny. Mangina kely ny vavan-dry ry Rondro a! Iza no makorel? Rindra sa reny ka? Asa! Ny tiako lazaina amin'lah fotsiny dia izao, mijaly Rindra. Tena tia an'lah nge izy e! Dia maninona? Inona no isako saina amin'izany? Tsy rariny kosa izany tenin'lah izany ry Andrianina a! Nahita azy elah taloha tsy naharay lamba koa ankehitriny hoe tsy misy iasan'lah saina? Tsy mety ho isan'ny fianakaviantsika ireny ry Rondro a! Ary ndry aza mitakosina amin'ireny fa tsy. Aa! Tsy vitako ny tsy hihavana aminy ry Andrianina a! Izay ifanarahanareo any fa tsisy idirako intsony e! Ary marenina fa izay mamanay. Mba tsenao kely ary Andrianina a! Ho avy o! Fa tsy rindra ve ry amin'ny table numéro trois ry e? Ie, tena izy mihitsy io. Ary tena variana be izy izany an. Sady ohatran'ny hoe mitomany izany. Jereo ity ranomasina mirotsaka manaraka ny tavany. Tena aleo aloha anatonako mihitsy fa misy olana indray angamba izy io. Manahoana Rindra? Tojo, manahoana se? Misy olana indray nga ndry ity e? Aa, tsy misy olana ka. Fa maninona ary no mirotsaka ny ranomasin-dry e? Jereo anie e! Tojo a, mijaly aho. Tsy zakako intsony ny fiainako. Hamono tena aho. Aza miteniteny foana Rindra a. Alamino ihany fa aza mamoy fo toy izao ndry e. Ao haingana tantarao aminà daholo ny olan-dry. Henoy ary fa tantaraiko e. Tezay izay zava-misy ry Tojo a. Very tanteraka ilay mba nantenaiko teo amin'ny fiainako. Indrisy. Namela ahy ho irery. Ok izay Rindra, ok izay e. Ok izay Rindra. Ok izay. Tena tsy hitako intsony izay atao. Mafy tokoa izany saingy mivavaha mba hahita olom-baovao e. Tsy te hitia olon-kafa intsony ny foko e. Tsy mahay mitia olon-kafa fa tsy izy irery ihany. Koa tiako loatra i Andrianina ry Tojo a. Ary tsy misy izay tsy mahalala fa mifankatia izahay. Eny e, ekeko ange izany e. Saingy tsy anjara angamba ny anareo e. Tsy anjara? Tsia, izahay no natao hiara-droa. Inoako fa tia ahy izy saingy nosomparan'ny zandrinao. Tsy vanona ny zandrinao e! Rindra, fa inona no alehanao aty? Hijery anao aho. Tia anao aho ry Andrianina a. Tia anao aho ka aza ampahoriana toy izao. Rindra a! Fa za tsy tia anao tsony. Hum? Tsy tia antsony? Fa inona loatra no ratsy vitako taminao e? Aza ratraina moa ny foko ry malala a. Dia mbola sahinao ihany ve ny manontany hoe inona no ratsy vitako taminao? Rindra a! Fa maninona aho no fitahanao e? Tena nitia anao tamin'ny foko manontolo anie za e! Tsia. Kanefa dia tsy najainao ny voadintsika. Na dia tsy teo anatrehan'Andriamanitra aza. Fa nisy kosa ireo voary manodidina vavolombelona ny amin'izany. Tsy namitaka anao izany aho ry Andrianina. Tsy nanitsaka ny voady izay nifanaovantsika ihany koa aho. Tiako ianao ary mbola hitia anao hatramin'ny farany aho. Lainga izany e! Tadidinao ve ry Rindra ireny toky nomenao ahy ireny? Eny, tadidiko avokoa ireny ary tsy misy very fa miraikitra ato am-poko. Avereno kely aloha hoe izany. Hoe tia anao mandrakizay aho, n'iza n'iza manadala ahy. Tsy asako saina fa efa ianao no tiako. Na iza handrara tsy rarahiko fa efa babonao ny foko. Efa resinao ny foko ka n'aiza n'aiza misy anao dia tia anao foana aho. Eo amin'ilay hoe n'iza n'iza manadala no tiako tsindriana kely. Tsy najainao aho ry Rindra. Nosoloinao aho fa tsy manana. Mahantra angamba? Tsia, najaiko izany ka! Tsy nosoloiko izany ianao. Mbola ianao ny ato am-poko. Izy i Franco. Moa ve tsy rain'io zaza ao an-kibonao io? Bevoka ianao ka izany no mahatonga anao ho maika hanambady ahy. Tsy marina izany e! Tsy bevoka izany aho. Dia mino ny resaka niresahan'i Nathalie sy Erika ve ianao? Fantatro mantsy fa izy roa vavy no niteny anao an'izany indray. Ie, nahoana moa no tsy hinoako azy ka? Ireny no tena vehivavy mendrika ry Rindra a! Tsy misorona milaza ny marina. Andrey, tsy rariny izany e! Mandainga ireny. Te hampiady antsika fotsiny ireny. Mangina teo ianao e! Tsy lainga izany. Ary aoka hifarana hatreo ny fiarahantsika. Misaraka tsika. Ny Andrianina, tsia! Tsy misaraka izany tsika hoa! Tiako nge ianao e! Tendrin-janahary. Tantara nosoratan'i. Felaniasina.